Miarahaba antsika rehetra rehetra manaraka ny page a. Mamy moa zany no mizara antsika ny fizarana eto indray androany a. Hiresaka antsika hoe ahoana ny lesona tsy maintsy haintsika débutant zany, zany hoe ity zany tsy le tena débutant le tena vao manomboka be fa le débutant efa mba nianatra ataoko hoe iray volana na roa volana na ataoko hoe farafahakeliny tapa-bolana ny gitara. Reheva ity lesona ity no tsy hainao a, reheva ity lesona ity ihany koa no voadingana de sarosarotra ny ahaizanao gitara. De ety am-piandohana de faly aho moa mampahafantatra antsika fa misy ny cours izay ataoko a aty an-trano moa zany a, aty aminay zany de afaka miresaka isika ao amin'ny MP raha ohatra ny hoe misy amintsika liana hoe te hianatra aty na misy ihany koa video zay vokarinay a. Ho anao izay tsy afaka manantona dia afaka mianatra ianao any an-trano efa misy liste ao dia iny video iny fotsiny no ianaranao raha ohatra ianao hoe tsy afaka maka aty. Lasa antsika amin'ilay fanazavana androany. Misy ny atao hoe intervalle. Ny intervalle zany dia elanelana ao anatina ton anankiroa. Ny atao hoe ton an, ny atao hoe tonalité hozy isika de ireny atao ohatran'ny hoe do, re, mi, ireny, ireny atao hoe tonalité. De misy distance ao anatin'izy ireny ohatra ny hoe tsika zao raha ohatra ny hoe mandrefy zavatra de misy ohatra ny hoe un mètre ohatrohatr'izany fa amin'ny mozika indray de efa manana fomba fandrefesana izy, efa manana fomba fandrefesana izy a de ny atao hoe ton, zay zany ny fandrefesana amin'ny mozika zany. Io resaka ton io a de tahaka an'izao, ny do sy ny re zao un ton ny elanelany, de ny re sy ny mi a un ton ny elanelany, ny mi sy ny fa demi ton ny elanelany, de ny fa sy ny sol un ton ny elanelany, ny sol sy ny la un ton, ny la sy ny si a un ton, de farany a ny si sy ny do demi ton, raiso note zay, zany hoe zay tsisy i rehetrarehetra zany a un ton daholo ohatra ny hoe ny fa ny mi sy ny fa sy ny si sy ny do no demi ton, ny ankoatr'izay un ton daholo, zany hoe do ré un ton, ré mi un ton, mi fa demi ton, fa sy ny sol un ton, de ny sol la un ton, de ny la sy ny si un ton, de ny si sy ny do demi ton. De ampiharintsika eto ambonin'ity gitara ity zay satria zay zao resaka fotsiny de ohatran'ny hoe mora kely fa ohatran'ny ahoana ny ny vokatr'izay eo ambonin'io gitara io. Ohatra ny hoe ito zao do a, raha do io zao de rehefa isako io do io de lasa ré, fa le fotsifotsy ty koa zany mila misaka miaraka aminy, iny tsika zao teo nisaka un ton a, nisaka un ton ohatr'izao de dikan'izay zany ty fotsifotsy ty koa mila isaka anao un ton, zany hoe mila asianao tanana anankiray zany manolo anazy eo, ty zany zao ohatry ny hoe ndeha ataoko ohatr'izao le do de ty zany le solo le fotsifotsy. De lasa re zany izy eo de afoheziko ohatr'izao satria ny sasany efa voatsindry de afoheziko ohatr'izao fotsiny ohatr'izay, lasa ohatr'izao zany le re, de io re io azoko ahisaka de lasa mi, lasa mi ohatr'izay. de iny afaka isaka de lasa fa, ohatr'izay hatrany hatrany zany, zany hoe tsika zany lasa mahay accord be dia be à partir an'iny, de ity ndray zao ny sol, ohatra fotsiny angalako a, à partir an'le lesona teo, iny zao sol, de raha isako ny sol de misaka un ton ohatr'izao aho, misaka ohatr'izao zany. De mila misaka koa lay le fotsifotsy ry de azonao afohezina ohatr'izao le izy satria le any amin'ny farany ambony efa voatsindry daholo de lasa la zany io zao de ohatr'izay ihany koa lasa si misaka un ton de misaka demi ton si de lasa do, zao koa zany do manomboka androany, mino aho fa azontsika le tiana atongavana amin'izy de eo no nahaterahan'ireny accord barré ireny satria zao Ity zao mi. Io mi io a rehefa misaka demi ton de lasa fa. De ny dikan'izay koa le fotsifotsy atsy koa no nahisaka de lasa ohatr'izao zany paoziny. Ity zao le mi a. De nahisakitsika izy de lasa fa de lasa ohatr'izao. Zay no nahaterahany iny. De lasa nisaka un ton zany izy de lasa hoe fa. De iny fa indray misaka un ton de lasa sol. De ohatr'izay la. Zay zay fizarana androany zay karazana extrait kely fotsiny a entintsika manazava hoe inona no ilana ny atao intervalle de mino aho fa azokazontsika le izy. Raha ohatra ny hoe tsy mazava aminao de azonao atao ny mianatra, azonao atao ihany koa no manontany namana moa raha ohatra ny hoe ianao te haka aty mihitsy de tsy olana fa vonona ny handray anao zahay de mankasitraka ary.